na kushege mishantu fa itsikitsika tsimandi lifona zany fa aoka ka io zavatra natao io dia mazava mihitsy zany karazana fanairana hoe be loatra ny fandikana ny lalàna fotsiny demokrasia zay tsapa amin'izao fotoana izao tsy ampiny fahazahoan'olona maneo ny heviny eto amin'ny firenena fa matetika ny zavatra tsapa dia raha vao misy maneo hevitra amin'ny lafin'ny politika dia maro reo sakana matetika izay a apotra ny fonina mba azahoana maintsy mivozongozona zay no mahatonga anay a mampaneny lakilosy ary miantso ireo hery velona rehetra mba samy heritreritra samy tonga saina sy samyny andray andraikitra eo anatian'izay ataontsika hoe tsy fankatoavana ny lalàna sy ny lalàna fototriny demokrasia zany ny lalàna tekiteny io dia ny lalàna velona lalàna ny lalàm-panorenana misy eto amintsika ary ny lalàna fototriny demokrasia zay tsy laina soatana everiko fa zao tontolo zao dia tsisy tsy mahalala any frantsa mivoaka ny olona rehefa ohatra ka misy zavatra tsy tiany any tailande mivoaka ny olona raha misy zavatra tsy tiany tany libia ny famoa ny olona fa misy zavatra tsy tiany any tony izy atraizatraiza mahagaga fa 10,000 zao ny vidin'ny vary a dia efa mahagaga ve nareo reo dia misy mitondra basy misy mitondra grenade misy mitondra zay zany le tsapanay hoe fanampenam-bava ny demokrasia zany zavatra any kitsika rehetra tokony andraikitra amin'izany tsy resaka ny fanao politika ihany fa ny vahoaka tsiray avy ny olo malany ny olom-pirenena tsirary avy dia tompony andraikitra amin'ny fanajana sy amin'ny fiarovana ny demokrasia misy eto amintsika ka dia manao antsoavany rehetra zay hoe raha izany ny toy a everinay fa tandonondoza ny demokrasia amitsy eto amintsika zay dia andray andraikitra reo rehetrarehetra reo hitanareo raha olona efa zokojokony daholy a andray andraikitra zay a ary everinay fa maro reo hery zay vonina amin'izany a mba tsy asiantsika mitongilana mihitsy fa hoe zay tsy mety arenina ary a ny firenena no mavotany tsotany anay ny teninay hoe zavatra ray ihany no azo fanarahana amin'izao dia tandrazana no jerena ary no fanilo ny lalantsika.